Tafaverina tanindrazana ireo tompona ndraiky mpanjakana enina mianadahy nandray anjara tamin'ny fampiofanana naharitra herinandro tao amin'ny akademia iraisam-pirenena momba ny fampiarana ny lalàna tao Gaborone, Botswana. Fampiofanana izay niompana tamin'ny fanenjehana ireo eloka bevava momba ny tontolo iainana. Sambany tao anatin'ny 12 taona nandraisan'ny Madagascar anjara tamin'ny fiofanana nomeny ity akademia ity no nandefasany masivo amerikana manampahefana sivily. Raha manam-pahefana mpitandro ny filaminana hatrany no nisitraka izany teo aloha. Tapa-kevitra izahay solotena avy amin'ny ministèren'ny justice sy avy amin'ny ministèren'ny environnement izay niatrika ny formation tany ILEA Gaborone anao formation continue izay namanay mpiara-miasa aminay ihany ny mpitsara zany izay tsy niatrika azy satria maro de maro ny zava-baovao izay mbola tsy misy eto Madagascar. Dia ireo amin'ny ministèren'ny environnement koa zany tapa-kevitra noho izay zavatra zay mba efa mandroso tsikelikely amin'izay tanjona tokony diavina izany hoe ny fampiarana ny lalàna mikasika ny environnement eto Madagascar. Ny arahaba sy nakahiry azy ireo amin'ny andraikitra iantsoroa ny mpanolo-tsaina voalohan'ny masivo amerikana Stuart Wilson ny alatsinainy 12 oktobra lasa teo. Sarobidiny ny fahalalana noratovinareo tamin'ny fifanana io. Anampy ny Madagascar zany amin'ny fiarovana ny arena voajanahary sy ny fampiarana ny lalàna amin'ireo izay mandiky izany. I Madagascar no tompon'ny 500 arena voajanahary maneran-tany. Mahery ny 20% ny zava-mananaina sy zava-maniry eto Madagascar dia tsy hita na aiza n'aiza maneran-tany. Noho izany ny fahaverezan'ny ala iray hektara eto Madagascar dia misy fiantraikany goavana amin'ny arena voajanahary maneran-tany noho ny fahaverezan'ny ala iray hektara ny amin'ny firenen-kafa. Tsy maintsy arovana ny tontolo iainana miavaka eto Madagasikara ho lovan'ny taranaka ho avy. Fantatro fa efa nivonona amin'izany ianareo mpanay anjara tamin'ity fiofanana ity. Je vous invite à les accueillir avec des applaudissements chaleureux, s'il vous plaît.